Manteau plus tiamiantsika malagasy Ankafizo ny Manteau Plus miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsy mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao indray tonga seo ato anatin'ny fandarany fampalamovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Amin'izao takariva izao ary toy ny mahazatra dia asaina ianao hijery hatramin'ny farany fotoana ho amin'ity andro an'ity maromaro ny vaovao izay entina ahitana ny sosialy ihany koa nefa ny tranga mpiara-monina sy ireo karazana vaovao isan-karazany. Andeha hiditra avy hatrany ao anatin'ireo vaovao isan'ny songadina tamin'ity andro an'ity. Tato anatin'ny herinandro izao dia tafiakatra hatrany amin'ny 1,7 ireo voan'ny Covid-19 teto Madagasikara. Misy 20 kosa ny fitambaran'ireo namoy ny ainy nandritra izay herinandro izay. Nahitana fiakarana ihany koa ireo olona manana fahasarotana eo amin'ny sorotsaretina tamin'ny herinandro iny satria dia teo amin'ny 20 teo eo ihany koa izy ireo. Etsekinan'izay nefa dia anjato ny mahery isanandro ireo olona sitrana izay mahatratra amina rivony ihany koa amin'izao fotoana. Mamintina ny fivoaran'ny antotanisa tato anatin'izay enina andro izay ity fanadihadiana manaraka izay entiny mpiadina Razafindramanana eo amin'ny rindran-tsary ny anjarakotondrainy ity. Tsikaritra tao anatiny izay enina andro izay fa ny tombo ny isan'ireo olona voan'ny Covid-19 teto Madagasikara indrindra ho an'Analamanga manokana. Tao anatin'izay enina andro izay mahatratra 1,7 ireo tranga vaovao. Ny ampiny androany izay nahitana olona miisa 2,7 anjato mahery no voa isan'andro. Napiakatra ambony isan'ireo olona manana fahasarotana na ny forme grave kosa ny isa voaray omaly satria dia ny ampy olona 520 ny manana fahasarotana isa ambony indrindra hatreto. Raha ampiana amin'ny androany ny fitambaran'ireo sokajina amin'ny forme grave dia mitotaly 20. Na izany aza, nisy hatrany ireo olona lavo ny tsy mikaretina tamin'ity herinandro ity izay mitotaly 20 hatramin'ny androany. Nahitana tranga ambony indrindra ny alakamisy lasa teo satria ny ampy 10 ireo lavo ny tsy mikaretina. Nisy ny lavon'ity valanaretina Covid-19 tany Fianaratsoa marary ny raisina tanana atao amin'ny CHU Andrainjato. 5 zany hatreto ny fitambaran'ireo olona izay lavo ny valanaretina Covid-19 ity. Mitombo enina ny forme grave. Nisan'ny sitrana somatsara kosa dia 2,3 miamitombo kosa nefa tsy andanin'izay ireo sitrana tao anatin'ny herinandro mahatratra 2,7 izy ireo izay nitsabo tena tany an-trano ny ankabeazany. Isan'ny tafiditra tao anatin'izay profesora izay ministry ny fahasalamana teo aloha. Araka ity fanambarana nataony tao amin'ny pejy Facebook nity, nozarainy tao ny fomba naharesen'ny Covid-19 isan'izany ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana, ny fanaovana fanatanjahantena, ny mitanonandro ary ny fampiany torimaso. Nampahery ireo rehetra mbola ao anatin'izao ady sarotra izao ihany koa izy ary nampitandrina fa mbola miparitaka ny tsy mikaretina ka tokony homelo ny tsirairay. Hatreto mahatratra 1,723 alina ireo fitiliana efa vita hatramin'ny androany tsy mikaretina. Any amin'ny volana aogositra any kosa no vinavinaina hiditra amin'ny pik isika eto Madagasikara araka ny fanadihadiany ireo manam-pahaizana. Ankonana iray narary ny coronavirus no mitantara ny ainan'izy ireo atao anatin'ny Logité nandritra izay fitsaboana izay 5 mianaka izy ireo no iray trano ary 9 volana no kely indrindra nefa positif avokoa izany hoe voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina izy mivady. Ankoatra ny fanafody atoron'ny mpitsabo dia manohy ny fihevoana ihany koa zareo. Nanahoana ary no niatrehan'izy 5 mianaka
an'izay coronavirus izay. Andao resahana ny resadresaka tato anatin'ny fotoana izay ny fampitafan'izy ireo tamin'ny Miarsoa Rotsiravaka sy Dolphe Rakotiniainy. Tamin'ny 20 Jona i Hervé no nanomboka nahatsapa hoe hafahafa ny toe-batany. Vokatry ny AIA sao coronavirus, natao ny fitiliana 3 andro taorin'izay. Nivaly ny fitiliana tamin'ny 20 Jona ka vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina, zany hoe pozitif i Hervé sy ny vadiny. Taiza sy tamin'ny fomba ahoana ary no nahazon'izy ireo ilay tsy mikaretina. Ny nahazona an'ilay zany tsy hay mihitsy zao ny ato za ny télétravail zany hoe tsy de mivoaka an-trano nefa mivoaka ihany indray satria tena misy zavatra atao. Miezaka ihany manao cache-bouche rehetrarehetra, manasa tanana amin'ny gel. Ny olona rehetra izay miditra ato an-trano zany ka nivoaka ka miditra ato aminay de tena hoe aboridana mihitsy de ny entana le ohatra mahazatra reny atao désinfection tsy firona fanafody. Mivadiko miasa ary izy tena mandeha miasa mihitsy. Miasa amin'ny resaka ino moa le secteur réquisitionnaire reny, manao transport hydrocarbure de tsy ny asa izy. De tsy hay hoe izy ve ny nampiditra, tsy fantatra aloha. Za ve ny nitondra possible. Ny zanako manao CP de mianatra. Efa mahazo cache-bouche ihany le sady efa mahazo an'le gel kely flacon iny fa tsy hay daholo zany, mety hoe izy. Efa niezaka araka izay azo atao, araka izany ry Hervé tia mianaka, ny tandrina sy nanaja ny fepetra isan-kanana ny tsy mikaretina, saingy voan'ny coronavirus ihany nefa. Tsy mitovy kosa ny fisehon'ilay aretina tamin'izy tia mianaka. Mariana fa amin'ireo zanany 3 mianadahy, 9 volana ny kely indrindra. Noho ny coronavirus, voatery nihidy aman-trano ary tsy nifampikasoka tamin'ny fianakaviany ireto ankohonana ireto. Efa eo amin'ny 2 andro teo ohatra ny somary hafahafa kely de tsy haiko andro alakamisy na zoma ohatra ny nangididy be zay ny tendako. De tonga de mbola tsy tahitra aloha fa veriko ohatra hoe aretina aty fa za nihinana ohatra nisy nihinana chocolat kely zay de nisotro rano betsaka de tsy afaka foana le izy. De après de ohatra nanomboka valabalaka amin'izay zany taorinan'izay de nanomboka ohatra ny hafahafa ohatra nanavinavy zany de nandeha nijery dokotera lahady aho vao nijery dokotera. De nahazo fanafody tazo sy aretireti-ndo sy any reny zany de nisy ny allergie. De mbola tsy de teo mbola tsy afaka ihany le izy. De latsinainy niteny le dokotera zany hoe nareo izy mbola tsy mila miasa fisanitary satria sady ianao mbola tsy marary tenda, tsy mbola maheno fofona sy tsiro tsara. Ka nazo moa ny aladiny ihany de nangidihidy amin'izay de nanomboka narary zany, narary tenda sempotsempotra. De talata nanomboka tsy ny fofona de teo zany nieritreritra hoe coronavirus ty de lasa niasa fisanitary de nanao test zay. Ny vadiko somary valabalaka be izy de marary ty amin'ny atao amin'ny ohatrany hoe trovana be zany. De zay ny tena fisehony anazy de izy koa tsy naheno fofona nararirary an-doha zay ny anazy. De ny zanakay le vavy aivonay zao tsy narary mihitsy nandritra ny fotoana rehetra fa tsy naheno fofona, zay ihany ny anazy zay ihany ny manifestation le aretina, tsy naheno fofona fotsiny izy quelques jours. De ny zanako lamatoa no somary nanavinavy kely nararirary an-doha kely quelques jours koa de izy milalao foana fa tsy de tena hoe anona be. De le zanako farany le 9 mois no raha ny AJTB de somary nanavy 2 jours teo fotsiny. Tsy sempotra izy. Ny rahavavin'ny vadiko zany no niangavianay de ny zandriko vaviko eto Antananarivo daholo zareo. De mba niangaviana hoe ohatrohatro zao de ateriny zareo ambavady ao ambany ao izy de tsoriana kely alaina. Na voamarina fa pozitif azy Hervé mivady, nahatsapa fa natao ankilabao, tsisy nanara-maso ny fahasalaman'izy ireo. Any ka voatery nanantona mpitsabo manokana andray an-tanana ny fahasalamana. Ankoatra ny fanafody, notohizany hatrany ny evoka sy ny fomba hafa mahazatra ampiakarana ny hery fiarovana. Fanafody azonay zany abazina
azithromycine, zitromax, azika, inona koa zosin reny moa zany ny fanafody azonay tato satria samy nahazo azy daholo zay rehetra nangataka mihitsy zay mba meo fanafody daholo zay satria ohatrany hoe fa vo de zay ny azonay. De nahazo koa resaka fortifiant, revitalozy, siasemilsandose, pédiakide immunophore ny zaza. De akoatran'izay doliprane fervex resaka momba ny tazo sy le mararirary valaka zany. De resaka kohaka brocantiol, sirop reny nena ino moa toplexil ny sirop ampiarahanay tamin'ny efoka ravitsara sy crinibosy asiana clou de girofle kely de asiana tetena gotina huile essentielle ravitsara crinibosy koa nataonay tao. De manao le dité le teneniko iny hoe raha sakamalaho tongolo gasy, tongolo, citron, tantely mafana be. Intelo isan'andro zay nanao an'izay tamin'izany fa zao zany zavatra rehetra nahinana indray mandeha satria zay fa sitrany. Mizara roa zay rehefa mevoka zany. Zay mivady miaraka de nikizy ana miaraka ary. Zanakay farany moa tsy de tena ampiavoanay be loatra fa mba tanitanina kely eo fotsiny tsy saromana ao anaty body fosy izy zany. De le zanakay le farany 9 mois zany moa niteny pédiatre de izy sarao nono izy de andana sarao atokany mihitsy le zaza. De compliqué be taminay satria voalohany le aretina tsy hoe kory hoe vao teo ianao ny vo de teo nanao se efa takosona taminay tato efa firy andro le zaza de hoe raha sady mirosa rano de lasa faible be. De nanapa-kevitra hoe tsaranono izy de ohatrany nanavitra anazy ihany aloha le tsy saranono satria mba ohatrany 2 jours ihany izy no ohatrany nafanafana sy le agité de afaka iny de sitrany izy. Amin'ny maha olombelona raiky tahotra ihany hoy Hervé, indrindra vantany vao nahatsapa fa soritra retina coronavirus no nahazo azy sy ny vadiny. Tena za zany vao nanomboka arsana iny fofona de tonga de osa hoe tena izy ty zany fa satria fa bebe ihany zay symptôme zay. De nisy fotoana le nanomboka ohatrany sempotra zany tena tsy avy maina de tena lasa lavitra ny eritreritry hoe forme grave ary za ty sa ahoana tsara. De kinanjo moa zany mbola survivre ihany de ny tena nampatahotra anahy koa zany tamin'le fotoanan'le zanako kely narary le faralahy kelynay zany le 9 mois mafana izy mafana be izy tena agité be tsy matory mihitsy amin'ny alina. De le vadiko nefa marary de mampinono anazy io zany de tena nisy fotoana natahotra hoe ho faty ve reto vady aman-janako reto. Za moa zany tsy natahotra koa zany momba anahy fa tena natahotra zany fa vavaka foana zay vavaka de matao le traitement rehetrarehetra zany de miezaka calme. Betsaka no mihevitra hoe mahamenatra ny fantatry ny olona fa voan'ny coronavirus manginy fotsiny andanin'izay ny tahotra ahiliky ny fiarahamonina na ny fianakaviana. Ahoana ary no hevitry ry Hervé Dimianaka. Ny symptôme afaka zay matanjaka aloha zany ankoatran'ireny le ambinambiny reny de zay iverina nanao testa ino moa ty ale négatif iny zany zao no ataonay. Zay zany natonga nanapa-kevitra ho teneniko ty nanao publication de ho teneniko le satria le fanafenan'le olona anazy sy le fanilikiliana sy an'ireny zany tsy de tsara loatra lasa mitraumatisé-n'le olona le izy le hoe voan'ny coronavirus any ohatrany olona tratra nangalatra na tsy haiko ina nina. Izy zay nisy ny objectifako nizaran'le zay menakavy le hoe vo iny de am'izao lasa ohatrany be da be zany témoignage efa mahafinaritra efa tsy tena manana ntsony ny olona tsy de matahotra ntsony sady mba fampizara traikeva ohatr'izany. Tato anatin'ny iray volana kosa dia nitombo avo 3 eny ireo olona izay lasibatry ny raritsaina noho izao toedrara ateraky ny krizy ara-pahasalamana ny fandalovan'ny coronavirus izao hoy ny fanazavan'ny psikology iray. Zava-dehibe araka izany ny fahaizana mifehtena mba hiainana fitoniana hatrany raha ny fanazavany nanazava raha teo ny mpitsabo andan'izay fa mampiena ny hery fiarovana ny tahotra be loatra raha toka mibantoerana amina olona iray indrindra fa ireo izay mitondra ny tsimikaretina ny akon'izay tahotra sy ny tebiteby izay eo amin'ny fahasalamana no iompanan'ity fanadiadiana izay nataony Miarsoa Rojiravaka sy Dolphe Rakoty ny aina ity. Miabetsaka ny olona voakasiky ny valanaretina coronavirus tato anatin'ny herinandro vitsivitsy izay ao ny marary ny hafa kosa mety hoe manana olona manodidina voan'ilay aretina na ihany koa namoy ny olona akaiky azy vokatra izay coronavirus izay. Mampitombo ny fitaintainana sy ny fanaintainana izany
na ara-batana na ara-tsaina hoy ny psikologa, any ka tao anatin'ny iray volana. Tsikariny fa ny tombo avy telo eny ny olona noraisy ny an-tanana noho ny raritsaina vokatry ny toetra rà amin'izao fotoana. Io ohatra hoe raha le olona tena voa dia mety mahatsiaro tena izy rery satria tsisy afaka manantona azy. Lasa ohatra hoe miady rery izy efa miady amin'ny aretina izy miady rery dia mampiakatra ny stress an'izay. Io ny fatahorana hoe izay fa tena niarany amin'izay mety ho faty zay vao mahatsapa hoe tena misy fiantraikany ary miantra aminy dia mahatonga tahotra izay. Sosokevitra tolotry ny psikologa ary ny fiezahana mampitony ny saina sy ny vatana, mifanindra andalana amin'ny fanajana ny fepetra rehetra isan-kanana ny otrika aretina. Tahotra ilaina ahafahantsika miady, fa raha vao be loatra le tahotra dia mahatonga hoe variana miady amin'ny tahotra indray ny saina sy ny vatana dia tsy afaka miady amin'ilay aretina. Ianao zany miezaka mitady ny fomba ahafahanao mampitony ny sainao sy ny vatanao. Ohatra anao zao hoe miditra ohatrany satria voatery mivoaka dia mitaintaina hoe za mety mitondra aretina nefany misy ankizy ao an-trano na misy olona marefo ao an-trano dia anjaranao miteny hoe efa niezaka nanaja ny fepetra rehetra alohan'ny idirako ato an-trano, zany efa niezaka niaro ny tena koa, efa niezaka niaro ny olona koa, zay ny afaka ataoko dia miezaka mampitony zay. Afaka manao exercice na respiration na relaxation koa. Mampiena ny hery fiarovana ny fikorotanan-tsaina, ny tahotra, ny fitaintainana ary ny tebiteby, hoy kosa ny fanazavan'ny mpitsabo. Lasa mitarika aretina hafa any amin'ny vatana izany, toy ny aretim-bavony, ny areti-kibo sy ny maro hafa. Zay le atao hoe maladie psychosomatique, le avy any amin'ny fikorotanan-tsaina, valakibo foana noho ny fikorotanan-tsaina dia lasa kizintina, dia misy ara dia semposempotra fotsiny amin'izao. Dia ao anatin'izao vanim-potoana zao zany tsy tokony tonga dia mifatoka foana hoe tahotra, vao ohatry izao dia mety ho faty. Fa mba aleo koa mba mijery hoe misy zavatra mahafinaritra amin'ny fiainana, tokony hatsapy hoe finaritra foana miaina isan'andro, fa tsy faty indray visa ahorona indray. Amafisin'ny mpitsabo fa misy ihany koa ny fomba fiaina tokony hajaina hatrany, isan'izany ny fananana torimaso ampy. Filarana hatrany kosa no hita teny amin'ireo toeram-pivarotam-panafody izay nandalovan'ny Piardena Razafindriamanana sy Stéphane Rakotomalala tamin'ity sabotsy ity. Anisan'ny maro mpanjifa tokoa ireo fanafody izay manampy tosika eo amin'ny hery fiarovana sy ireo antibiotika isan-karazany. Araka ny fanazavana voaray dia efa mialany saingy hatreto aloha mbola misy hatrany ny tahiry ho an'ireo fanafody sasany izay manampy indrindra ny hery fiarovana hita eny amin'ireny farmasia ireny. Efa miroso amin'ny fandefasana ny lisitry ny fanafody ilain'izy ireo ihany koa amin'izao fotoana ireo tompona farmasia. Ilaina hatrany kosa nefa araka ny fanzavan'ny mpitsabo ny manantona ny toeram-pitsaboana alohany iandraisana na hinanana ihany koa fanafody iray hisorohana ny mety ho voka-dratsy ateraka izany eo amin'ny toe-batana ary hitsinjovana ihany koa ireo izay tena anatin'ny filana ireo fanafody ireo. Ny vitamine C, magnesium sy calcium ary ireo antibiotika samihafa ireo anisan'ny maro mpanjifa ety amin'ny toeram-pivarotam-panafody teto Andrenivohitra tao anatin'ny andro maro izay. Ny laharana tahaka izao avokoa ny farmasia rehetra izay nivoha tamin'ity androany ity. Nisy tamin'izy ireo no efa nanatona mpitsabo mialovo ny vidy izany. Misy kosa nefa ireo tonga tsotra izao hividy ireo fanafody sasany ireo. Vitamine C dia antibiotique, izay avy any amin'ny dokotera fa tsy salama ka. Ny alcool naleako aty dia izay le anadiovana ohatra hoe avy amin'ny telefôna na solomaso. Calcium ny amfidiko. Hatreto araka ny fanazavana voaray avy amin'ny olavitry ny farmasianina tamin'ny alalan'ny Ansodarby tsy atahorana ho lany ireo fanafody ampiasaina amin'izao Covid-19 izao, saingy efa miroso amin'ny fanafarana ireo fanafody maro mpanjifa tato ato izy ireo. Ho an'ity toeram-pivarotam-panafody iray ity kosa nefa efa lany tanteraka ny antibiotika na ireo fanafody miady amin'ny kohaka sy ny maro hafa. Azitromycine zao nefa lany. Inona zao zay? Zay zao ny antibiotika ampiasain'ny dokotera rehetra amin'izao rehefa misy sinana hoe kohaka na kohaka dia izay mandeha.
ilana trano ny manatona toeram-pitsaboana mialohan'ny vitana fanafody eny amin'ny farmasia hoy ny mpitsabo hisoroana amin'ny mety sy ny voka-dratsy eo amin'ny olona iray izany no ahafahana mametra ihany koa ireo olona tonga mividy fanafody tsy nahazo taratasy avy amin'ny dokotera. Fa zay naveriko foana hoe ny fanafody dia aleo dokotera foana no manokatra satria io arakaraky ny taonan'ilay olona. Ahoana ny fatra fanafody ilainy sy mifaritany. Io arakaraky ny lanjan'ilay olona ihany koa dia hoe manahoana zany ny fatra fanafody arakaraky izay lanjan'izay. Na ndraindray zao misy aretina natoebatana olona mihitsy tsy afaka omena vitamine C ohatra. Dia nefa ny olona hoe hohaniko fotsiny ity dia avy eo izy mahazavatra fandray. Anisany angatahana olona amin'izao fotoana isiany Covid-19 izao ny izarana maimam-poana isan-tokantrano ireo fanafody heverina fa manampy amin'ny hery fiarovana. Efa bolana mahery ny hatrehana ny krizy ara-pahasalamana ny tsy fiparitahan'ny tsy mikaretina Covid-19 isika amin'izao fotoana zatra raha manana arovava misa 3 eo ny olona iray. Nisy tamin'ireo fokontany hatramin'izao no tsy mbola ny zara maimaim-poana izay arovava izay araka ny fanazavan'izy ireo. Tsy maharaka nefa ny enti-manana izay hividianana arovava noho izany dia mitombana hatrany amin'ny 500,000 ariary anoany ny vidin'ireo arovava ireo. Farafahakeliny arovava sy orina teo amin'ny 5 tapitrisa mahery teo eo no nampanantenainy filoham-pirenena fa hozaraina ny olona izay voatery tsy maintsy mivoaka ny trano. Angatahan'ireo olona sasany amerenana ny fizarana ny arovava maimaim-poana manoloana ny fianaky ny tsy mikaretina amin'izao fotoana izao. Mpiadinina Razafindriamanana sy Stefan Rakotomalala no mitondra ity vaovao ity. Samy manana ny fomba andrindrany ny fisoloana ny arovava ny tsirairay ho an'ireo olona voatery miasa. Arovava iray ihany no ampiasain'izy ireo mandritra ny iray andro raha toa ka mila soloana indroa isan'andro eo izany farafahakeliny. Tsy maharaka izay anefa ny ankabeazan'izy ireo indrindra ireo maro an-tokantrano araka ny fanazavany. Vidiny eo amin'ny 500,000 ariary na 10,000 ariary eo ny arovava iray. Ho an'ireo fianakaviana maro raha toa ka efa mianaka ohatra mandany eo amin'ny R1 mahery izy ireo raha te hanana arovava 3 avy. Ny ankabeazan'ny olona nefa tsy mahavoavidy izany noho ny enti-manana sy izao fiboana izao. Anakorolo ny kasibosy ananako manasa lamban'olona ny asako izany dia 10,000 isan-kerinandro ny raisiko zay zany tsy nahazo an'ilay fanomezana maimaim-poana aloha ny tena marina. Tely ihany ilay kasibosiko dia rehefa maloto ny sarany dia sasana dia izay maloto zany sasana dia madia ihany ianao. Lafo ilay izy pilesan'izay zany ilay vola efa sisy tsy manana vola zany dia regny ihany ny azo ampiasaina. Anankaroa ihany ana dia eo ihany ny sasaina andray dia rehefa maloto dia natao dia izay efa any am-posy ara. Indraindray mantsy simba ny tahony ohatra izany. Dia mba hisolosolo kasibosy zany hoe zara raha mba misolo indroa ao anatin'iray andro fa tsisy ilay izy dia tsy maintsy izay eo ny fihina zany. Fa efa mividy tsisy tsy ampy an'ilay izy tsy maharaka an'ilay izy satria na ny asanay raha tsy mandeha amin'ny laoniny mihitsy ny asanay. Tsy hisy vola amin'ilay fidiram-bola zany sarotra be mihitsy. Tao anatin'izay fiboana izay misy amin'ireo fokontany no tsy mbola nahazo tamin'ilay fizarana arovava maimaim-poana araka ny fanazavan'izy ireo. Anisany angatahany ankabeazan'ny mponina ny amerenana izany amin'ireo fiboana izao miaraka amin'ny fanampiana ho an'ny mponina. Tokony hisy foana ilay fizarana kasibosy zany raha ny tokony hoe satria tsy ny rehetrarehetra mahavidy. Tsisy mesura mifanaraka amin'ilay izy akory. Izao mijaloko zay sady tsy miasa ny tsinotsinana eo tsy mihinan-kanina koa zany zay. Tsy mitady vola zany zay. Na mitady vola ary zay tsy mahitako. Tsy ny kasibosy ihany fa ny sosialim-bahoaka mihitsy ny tokony hojeren'ny mpitondra. Mbola tsisy resaka fizarana aloha taty amin'ny faritra misy anay aty Anjanahary. Treto mbola tsy naheno mihitsy zay, mbola tsisy mihitsy aloha. Tsy haiko izany fokotany angamba ny tsy fantatra. Fampanantenana natao ny fitondram-panjakana ny zara arovava maimaim-poana izay misy eo amin'ny 5 tapitrisa eo ny volana Martsa lasa teo. Voalaza tamin'izay fa nisy ny fiara-miasa eo aminy sy ny orinasa afakaba hamokatra ireo arovava ireo. Eo ampiandrasana izay ny ankabeazan'ny mponina raha toa kosa ka efa nisy ny fizarana ho an'ny fokontany sasany ny volana Aprila lasa teo.
Ranga mandidina ny 80 taona mahery no naratra mafy teo amin'ny tarehiny vokatry ny fikasihan-tanana nataona miaramila iray tany Toamasina. Tsy nanao arivavy ilay Ranga ary taoriany fifamalinana nisy teo amin'ny rotonta no everina fa nitarika izao fikasihan-tanana izao. Nahazo fanamarinana tany amin'ny mpitsabo no niratra mafy izay nahazo azy ity raim-pianakaviana ity. Efa manomboka ihany koa nefa ny fanadihadiana taon'ny zandarmaria-pirenena mikasika izay raharaha mahavoatontonona miaramila izay. Voatery nozairina ny firifa sy ny vavan'ity lehilahy ity. Naratra mafy ny faritry ny tarehiny nandritra ny disadisa nisy teo aminy sy miaramila vao eritreriny iray. Sendra nandalo, nahita azy tsy nanao arivava. Tsy mbola fantatra mazava ny fifamaliana izay niafara tamin'izao fikasihan-tanana izao. Olona nahita ny fifandonana no nanasaraka. Raha ny fanazavany Pascal ilay voakasitanana dia nandritra ny fihinanany mofo akondro ihany no nanalany ny arovavany. Fotoan'izay ny fanandrify indrindra tamin'ny fandalovany ity miaramila ity. Toy izao ihany koa ny fitantaran'ireo nanatry maso. Za le mipetraka akaikin'ny lakorony divan-jareo vavolombelona hita maso fa niady teo an-devan-dakoronay zareo. Vao tonga lehilahy io izy nisesy takagny semposempotra be zavitagny izy raika nandeha. Izy raika nandeha io nitondra nivimbagna saka izy tsy nanisy kasibosy izy. Raika koa avy nividy fritin'akondro tamin'ny talohan'ny tragno akaikin'ny lakoronay tary taloha kely ngamby amin'ny 10 metra. De tonga izy nagnontany tonga de sesika betsaka nagnontany le lehilahy hoe aiza kasibosinao. De niteny lehilahy hoe zaho tsisy mbola vovy nividy fritin'akondro. Olo vidy fritin'akondro ve izy de mitondra kasibosy. De mihinagna fritin'akondro de agnisy kasibosy. Tsy possible moa koa izy olo hihinagna zany ka le agnisy kasibosy. Anao izy karaha be vava ndraika ozy anao sa malena ozy anao. Tsy possible ozy ny tiranga ty fa za olona misakafo tsy possible agnisy kasibosina agnaty posiko ty. De aboa ozy nitserominy. Za zy lehilahy tsy tserominao za ozy le rangafa za olona misakafo za. Karaha mamaly ozy anao zany to de nivangony nalefa ny tontolo teto tamin'ny lehilahy amina bady misy petra eo amin'ny tagnany. De le fritin'akondro hoan'ny lehilahy aby azy nipitaka tasisin-dakoronay karaha an'igny. De takeny rakofany piriny totoiny fogna le lehilahy laviny ankotra teo. De tsy afaka niaigna mihitsy tsy afaka nitsangana de nipirisitra le raha badiny amin'ny tagnany igny nalefany fogna. Farany nisy olona amin'izay avy te de nanaraka anjarena misaraka anjarena raha tsy nisaran'le olona lehilahy de maty teo. De niteny amin'izay izy hoe raha anao mbola agnano koa anao de mbola asiko koa anao fa aiza tsy azahoako anao. Zany nataony. De fara amin'izay lasa izy possible marao amina raika le olona mihinagna de agnisy kasibosy. Plus n'izany koa de olona papabe kany anao olona amin'ny servisinao anao tsy amin'ny servisinao anao fola raika anao de andeha mangola afa olona telo anao farafaratsy na efatra mafaka misava olona tsy magnisy kasibosy. Efa anao marin'ny mpitsabo ny ratra nazo an'ny Dodo Pascal. Manaraka fitsaboana atao anatin'ny 7 andro izy ary nahazona taratasy izany. Nametraka fitoriana ilay niarany daroka. Misy raha tantagnany lakle miaraka amin'ny porte-clé zay ary le firesaka fokon'olo teky misy bagy vola fotsy be zegny aminanjy iny amponty teto aminany tombaka an'ity. De karaha fana za de namaly zay de niady zay ro. Izy moa tovolahy mbola matanjy za olo 62 ans zegny nitsiaraka ananjy agnambany. De niady te zay fa tsy azoko ny fary de nara zay namparaky mbito mety sy nahiperitra ananjy iny tonga ny misy lakile zay tantagna hitako anao mbola misaraka izy malaky lakile latsaka zay. Olo zay te ven'olo lakile nazy fa tsy anana lakile fa avy tantagnany. De zavatra tsy resaka kasibosy izy amin'io mbo tsisy kasibosy koa. Zay voalohany navian'le adino.
androany kosa no nanokatra ny fanadiadiana ny mpitandro ny filaminana any an-toerana ka ny Zadary Maria Pirenena avy amin'ny brigade ville Toamasina no misahana ny raharaha. Efa nalefa niaraka tamin'izany ihany koa ny taratasy fangatahan'ny zandary ny anaovana famitorany ity miaramila ity. Mbola tsikaritra tao anatin'ny herinandro izao fa mahazo vahana indray ny tandrevaka ataon'ireo mpitandro ny filaminana raha tsy laza fa tsy ny adosoana nataona mpitandro ny filaminana iray izay voaterina tamin'ny asany no ny fanararotana fampiasana ny fitaovam-panjakana tsy araka ny tokony ho izy. Torak'izany ihany koa nefa ny fifamalinana izy teo amin'ny zandary sy ny mpiandry banky iray teny ampita-tafika ny talata alina teo arak'izao amin'ny sary nalain'olon-tsotra izao. Afaka hitatra an-dranomasina manomboka izao ny asan'ireo Zadary Maria Pirenena tafapetraka ny peloton de surveillance côtière na ny SC izay misahana ny fanenjehana ny fandikan-dalàna an-dranomasina. Toerana 3 lohatreto no ametrahana azy ireo izay ahitana ny faritra Sava, ny faritra Analanjorofo ary ihany koa ny any amin'ny faritra Anosy. Jerry Edouard sy Harivon'Indrina Tekaleo mitondra ny ambangovangony izay. Nakatoavina nandritry ny filan-kevitry ny gouvernemanta ny fametrahana ny peloton de surveillance côtière. Sampaniray eo anivon'ny Zadary Maria Pirenena izay sahana ny fanenjehina ny fandikan-dalàna miseho an-dranomasina. Ankoatra ny zone économique exclusive izay anana ny firenena iray hatrany amin'ny 770 km amin'ny faridranomasina manodidina ny sistaniny dia manana ny eau territoriale ihany koa ny firenena iray. Io dia faritra eo amin'ny 20 km miala amin'ny sistany manodidina ny firenena iray. Eny amin'ny eau territoriale no hiasa ny peloton de surveillance côtière araka ny fanazavana voray. Toy ny vondrotoby ato anatin'ny gendarmerie tokoa ny peloton de surveillance côtière. Raha misy ny aty antany zany aty tanety ireo izay natsangana toy ny misady iadina amin'ny alatromby dia mazava ho azy fa raha misy ny fandikan-dalàna na ny fisorohana izay tsy maintsy atao eny an-dranomasina dia natsangana zany itony peloton de surveillance côtière itony iadina na isorohana aloha zany ka rehefa sendra misy ny fandikan-dalàna dia iadina amin'ireo fanatokodinana na ny alatra samihafa izay mety miseho amin'ireo faridranomasiny malagasy ireo. Tanjona ny fehezana ny fivezivezena an-dranomasina fa indrindra ihany koa ny tsy ivoahan'ny arena an-dranomasina an-tsokosoko. Tranga iray niseho ny olana nahatojo sambo izay nitondra Mauritianina miisa 4 ka efa nahafahan'ny peloton de surveillance côtière niasa sahady. Fanonjo amin'izany indrindra satria eo andala fametrahana tanteraka mantsy zany io peloton de surveillance côtière io. Fanonjo amin'izany nahafahana voalohany namonjy ireo olona izay teratany vahiny miisa 4 izy ireo atao amin'io districtny Antala io izay tao anatin'ny sambo izay voalaza fa tsy afanihetsika intsony ary ny andry vonjyaina zany mazava loatra ka ny teo anivon'ny gendarmerie Pirenena nisy ihany koa zany ireo fokon'olona teo atoerana no tsy maintsy nandray tanana voalohany mamonjenan'ireo olona roa ary ny faharoa dia ny sambo ao anatin'ny izay efa anaovana andrana ankehitriny ampiasain'ny peloton de surveillance côtière no ny sotomana azy io nafahana namonjy ny morontsiraka tetỳ amin'ny faritra ny Antala zany. Izay indrindra no antony ilazana fa manana antony lehibe ny fametrahana ny peloton de surveillance côtière satria anatin'ny fanadihadiana tanteraka izao ka eo no ahafahana mamantatra na mety olona findramonina izay tsy manana ny alalana momba izany na ny migration clandestine na koa mety olona izay manao ny resaka trafic samihafa toy ny zava-mahadomelona ary mety ho heverina fotsiny koa aza fa mety olona izay diso lalana ireo na koa ny amin'ny lafiny teknika dia mety nisiny izay resaka fahasimbany sambo izay ka ny famotorana moa no mandiso na manamarina izany rehetra izany. Faritra 3 no ametrahana ity peloton ity dia ao Antala ho an'ny Sava, ny ao Mananaravaratra ho an'ny Analanjorofo ary Taolaniaro ho an'ny Anosy. Ireo toerana anankitelo ireo no safidiana dia ny antony indrindrandrindra ahafahana mifehy nytia ranomasiny indianina ity zany manamorona manakasika atsika moa zany indrindrandrindra malagasy zany amin'ny sistany manamorona ny faritra Madagasikara. Ny antony dia raha jerena ny mety ho fanondranana tsokosoko na ny sanatry mety isy ny resaka
fanodikodinana toy ny trafika samihafa dia iverina fa ho maro amin'iny faritra iny satria any no misy an'ireo siranana eto Madagasikara zay tsy hita zay raha mahafantatra moa zany ny Toamasina, ny Tolanaro, toy izany koa zany ny Antalasy, Mananara. Isy ny fampitaovana miandalana ny peloton ny sambony no tena hiasa noho izy isahana ny fanaraha-masiny eny an-dranomasina isy raha teo ny fiara-miasa akaiky amin'ireo sampana hafa tahaka ny tafika an-dranomasina sy ny ladoany. Fahatrateaky ny service des enquêtes spécialisées eny Anosy ny herinandro lasa teo ny mpivady izay isan'ireo tompon'andraikitra amin'ny fandefasana ankizy hiasa any Koet nandritra ny fampodiny ireo mpiasa malagasy avy any Koet ny validiona lasa teo no nahafahan'ny mpitandro ny filaminana nanao fanaraha-maso akaiky azy ireo satria isan'ny voatona tao anatin'izany ny anaran'izy roa ireo omaly no nandalo teo alohany panoavana ireto mpivady izay mikarakara ny fandefasana ankizy makany Koet ireo. Nandritra ny fampodina azy ireo an-tanindrazana sy ny fanatobiana vonjimaiky ireo vehivavy mpiasa avy any Koet teny amin'ny domaine Saint-François Ambatomravavy no nisokatra ny fanadiadiana nataon'ny service des enquêtes spécialisées eny Anosy. Nanomboka teo no nikaroana ny marina mikasika ny olona nikarakara ny fandehanan'izy ireo tany Koet. Rehefa natao ny angom-baovao dia fantatra ireo olona nandefa azy ireo ary niroso tamin'ny fisamborana. Tafiditra tao anatin'izany ireto mpivady voasambotra tamin'ny 5 Jolay 2024 ireto. Mbola hita tao amin'ny findain'izy ireo daholo ny fifampiresahana amin'ny fifanarahana amin'ireo olona mpandray ankizy hiasa any amin'ireo firenena arabo ireo. Mbola misy fifanarahana natao farany ihany koa no kasaina atao tamin'ny volana Jiona teo. Akany reto mpivady ireto enety sy iray tapitrisa ariary ireo ankizy izay ho alefa hiasa any ivelany. Vola izay ambaran'izy ireo fa hikarakarana ny antota-taratasy andehanana. Mandray $500 hatramin'ny $900 izany hoe mandidina ny 2 hetsy sy 2 tapitrisa ariary kosa izy ireo isaky ny ankizy tonga soamantsara any amin'ireo firenena ireo. Omaly no natolotra ny fampanoavana ireto mpivady ireto. Araka ny lalàna dia mbola voarara ny fandehanana miasa any amin'ny firenena arabo tahaka ny Koet, Liban sy Arabia Saoudite. Izy ireo izay firenena tsy nanao sininy fifanarahana amin'ny fiarovana ny zon'olombelona na ny charte universelle de droit de l'homme sy ny droit de l'homme. Fa mihamahazovana hatrany ihany koa ny fampiasana ny daba izay misy ny robinet indrindra fa amin'ireo mpivarotra hani-masaka isan'ireo fepetra izay hifanentana matetika raha teo ny fanasana tanana hisorohana ny coronavirus. Mahalafo daba robinet misy 20 isan-kerinandro eo ny mpanamboatra izany izay nanaovana fanadiadiana ihany koa. Mitety tsena kely izy ireo makizany ka tsy latsaky ny 3,000 ariary ny sarany akana ny anankiray. Ohatra ny ahoana ary ny fanamboarana ireny daba misy robinet ireny mamaly izay fanontaniana izay ity sary izay hoentiny miaro soro jiravaka eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotoiniaina ity. Tapa-bolana teo izay no nametrahana ity daba misy robinet ity manoloana ireto tsena eto Anjanahary ireto. Izany hoe manasa tanana eo izay vao manjify ireo hani-masaka amidy na hisotro kafe izany na hinambary. Misy le izy tsy mieritreritra ny vidy zany fa tsy mieritreritra ny sasa-tanana fa tonga dia mihinana fa misy tonga dia matsafa tena ihany nefa tsy maintsy misasa moa izay somary miteny kely anky hoe afaka misasa-tanana eo daholo. Tapa-bolana izay nisy nameteo mifotana zany. Ho an'ny mpanjifa hani-masaka kosa mandro kokoa ny saina hisakafo vantany voatazana hoe misy fanasana tanana ny mpivarotra izay ale. Avy ny tsena tany Andravoahangy sotry dia mandraindray entana dia tsy maintsy nanasa tanana mba iarovana ny telo izay vao misotro kafe. Raha sendra tsisy bidon fanasana tanana dia mangataka rano amin'ilay mpivarotra dia manasa tanana. Hatramin'ny nirosoana tamin'ny amiana ara-pahasalamana lasa nirona tamin'ny fanamboarana daba misy robinet ity fianakaviana no tsy diana ity. Mitety ireny tsena kely ireny izy ireo manangona daba mavo 20 litatra ka tsy mihoatra ny 3,000 ariary
no akaniny iray. Zay moa zany tena asanay resaka quincaillerie plomberie, nisan'le tsy mahazo misokatra zany zay. De zay zany mpivarotra resaka robinet ohatra tony, de tony tena vidin'le olona de tondra échantillon zareo. De hoe ndokotsika zany anao an'le izy de nisy mividy le izy de natao foana. Zava-dehibe ny fanadiovana ilay daba mba ho rano azo sotroina no atao ao anatiny fa tsy hoe anasana tanana fotsiny. Tsy mandany fotoana be kosa fa eo amin'ny 10 minitra no ahavitana daba misy robinet. Ao anatiny dingan'ny asa ny fanamarinana hoe tsy mitetevy ilay daba. Ao anatiny mamana rano de asorina amin'iny aloha le kokana menaka amin'le bidon de madio tsara igny de aveo asina savony, vovo-tsavony de aveo amin'izay izy le lomana ohatra zao de miala tanteraka le savony. 20 isan-kerinandro eo no lafon'izy ireo vokatry ny varotra amin'ny tambazotra Facebook. Misy ihany koa nefa no manjifa ety an-tanana ihany ka lafosana daba misy robinet 2 isan'andro. Maro ny sehatr'asa tsy afaka niodina noho ny fepetra ny amiana ara-pahasalamana, any ka mahazo vahana ny asa famoronana samihafa mba ahafahan'ny mponina mivelona hatrany. Fikambanana maro miara-miasa amin'ny vondron'ny firenena mikambana no nanao antsoavy mba hampitsarana ny fanenjehana ny antokom-pinoana koreana tatsimo iray. Niakatra fitsarana lehiben'izay antokom-pinoana izay arivo apanga fa ho tompona andraikitra tamin'ny fianaky ny coronavirus tao Korea Atsimo manokana. Jerry Edouard sy Anja Rakotondrainy. Voentsiky ny fanjakana koreana tatsimo ny antokom-pinoana Shin Seoji, Église de Jésus. Fikambanana tsy miankina 12 no niaraka nametraka tatitra tamin'ny amin'ny vondron'ny firenena mikambana manoloana izany. Ambaran'io tatitra io fa endrikendrehana noho ny fianaky ny valanaretina Covid-19 Korea Atsimo ny antokom-pinoana. Misy ny fepetra izay tsy maintsy raisina manoloana ny krizy ara-pahasalamana hoy ny tatitra, saingy misy kosa ireo miopampana ka hiampangana tsotro zao ny fikambanam-pinoana. Nasaina nakatona ny fiangonana Shin Seoji tao Seoul ary nampangaina olona naparitaka ny valanaretina ny mpikambana tamin'ny tsy fanarahana ny fepetra sakana amin'ny coronavirus. Tsy tokony ho antony anembatsembanana ny zon'olombelona ny virus hoy ilay tatitra. Tsy vitsy ireo fikambanana ara-pinoana hafa efa naneho hevitra manoloana ity trango ity, manaraka akaiky ny fivoaran'ny toetra ra izahay indrindra amin'ny resaka fanajana ny zon'olombelona amin'ity tranga ity, hoy ny filohan'ny fitoeran'ny kolontsaina islamika any Amerika Avaratra. Tsy aivina fa nandresy lahatra ny mpino 4,000 ao aminy izay voan'ny coronavirus ka sitrana mba hanome ny rany Maimaimpoana Andriamatoli, filohan'ny antokom-pinoana Shin Seoji, raha izay entina hikarohana vaksiny adina amin'ny coronavirus. Fihetsika mendrim-piderana hoy ny mpitarika fivavahana Hindu iray ao Afrika Atsimo, miantso ny governemanta koreanina mba hampitsahatra ny fanenjehana ny filohan'ny antokom-pinoana ny tenany. Itsankilany kosa ny governemanta koreanina tatsimo izay manambara fa tamin'ireo tranga mahery ny 3,000 seraial tany antoerana dia 5,000 tamin'ireo dia mpino avy eo amin'ny fiangonana Shin Seoji avokoa. Niakatra fitsarana ny zoma teo moa ny mpitarika ny fiangonana Andriamatomanina Ili. Any Toamasina dia noamafisina ny rindran-damina sy ny fanadiovan'ireo tsena lehibe mba ho fiantohana ny fahasalamana ireo mpivarotra sy ny mpanjifa indrindrindrindra. Nandritra ny fidinana nataony ben'ny tanàna ao tampon-tanàna ny Toamasina no nangatany ireo mpivarotra ny fanavaozana sy ny fanamboarana ihany koa ny tafo ary ireo fotodrafitrasa rehetra nahita pasimbana ao amin'ny bazary be manokana. Dia arahana ny vaovao izay miaraka amin'ny sarin'ny Rémi Prudence Trumine any Toamasina. Amanalo ny rola mivezivezy eto bazary be isan'andro, tseny izay isan'ny goavana indrindra raha ao Toamasina. Efita taratra ihany ny fampiarana ny tsakany sy andavan'ny fepetra ara-pahasalamana nanomboka tamin'ny nampivaivay ny Tsimikaretina taty andrenivohitry ny faritra Atsinanana. Mianverina tsikelikely amin'ny gaborariky indray anefa ny mpivarotra sy ny mpiantsena raha vantany lefilefy ny aretina Covid-19. Tsikaritra ihany koa fa hatramin'ny fahamaizan'ny bazary be tamin'ny taondasa dia niabetsaka ireo mpivarotra izay tsy nanaraka intsony ny faritra izay nomena azy ireo fa mamoaka ny etam-barotra ivelan'izany ka mahatery ny lalana andehanana sy ivezivezena. Ho fisorohana ny sanatria mety iverenany Tsimikaretina tahaka ny teo aloha
nametraka rindran-damina vaovao ny fiadidiana ny tanàna. Indraindray misy tsy manaja nireny alignement reny dia nenay tsotra fampiresahana foana ny zavatra atao dia midina ny tenako sy ny ekipa izay miasa isan'andro anatin'ity tsena ity mifampiresaka mifanazava hoe ho tombontsoan'ny rehetrarehetra no antony ametrahana an'izay satria ty bazary be ity anisan'ny tsena ngeza indrindra Tamatave dia ho tazomintsika amin'izay image izay zany le bazary be. Za dia miteny vahoaka ny Tamatave fa madio ny sakafontsika ato tsisy zavatra hoe mampiaya loatra fanasana zany aza nefa ny commune dia miezaka hatrany mandefa ny pompier manondraka ny manadio amin'izay fotoana tokony hanaovana azy ary mametraka baka ordure mba tsy vangongo ny fako. Nararaotina ihany koa tao anatin'izay fidinana ifotona izay ny firesahana tamin'ny lehiben'ny tsena izay nitaraina ny fisiany fahasimban'ireo fotodrafitrasa sy ny efa maharatsy ny tafo noho ny fahamaizana sy ny fanitarana. Miteraka fahasimbana sy famandona ho an'ny entana ireo rehetra ireo. Mangataka fanavaozana ny mpivarotra. Eo amin'ny lafiny filaminana kosa nefa dia efa manana mpiambina manokana ny tsena ary efa tsy nisy intsony izay ny trangana fahavakisana ny tranombarotra sy ny sinto mahery ataon'ny olon-dratsy amin'ireo mpanjifa hatramin'ny nametrahana izany. Dia iny voaina ihany koa no mamarana ny fotoanako aminao tamin'ity andro an'ity ankasitrahana ianao ny jery izany hatramin'ny farany ary dia mirary farany herinandro finaritra ho anao ho any tokantrano any mitoy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra. Velona tompoko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rime. 100 na 20 Rime, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force ananolotra anao ny Le JT. Monto plus Ankafizy ny Monto Plus miaraka amin'ny Le JT. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Le JT.